hazo. Kolo FM manolotra ho anao Andolobe. Tantara nosoratan'i Axel, holalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Miaraka amin'i Mirana Madagasikara, Antsaravaka ary Niravo. Nandray feo. Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Humm. Zay indray ianao ry Louise a! Isaky ny mba miera hiaraka amin'ny namana io zanako io an, dia ataonao enquête be ohatr'ireny any amin'ny commissariat ireny foana ko! Hita hoa ry dada. Za kosa aloha tsy maintsy mahalala tsara ze alehan-janako raha fidy a! Eny e! Ary ilaiko ho fantatra amin'ny antsipirihany ze alehany fa tsy misy mivoaboaka fahatany izany eto. K'efa hoe mba hiaraka amin'ny namako hitsangatsangana hoa za fa nino koa zany! Naman-dry iza e? Julio re ry neny a! Hum! Iza tsara hoe ry Antso? Julio iza koa zao zany? Le mpiray kilasy aminay iny e! Le niaraka tamin'i Miray nanao exercice taty an-trano tamin'ny sabotsy hariva teo. Hay moa ka iny zazalahy lava sangy iny e! Tonga dia tsia avy hatrany ny valiny. Oadray! Fa ahoana kosa ramatoa a? Ka isaky ny entin'ny namany handehandeha ve ny zanakao vavy tokana io dia ho ekenao foana e! Ka maninona e? Fa dia tsy manan-jo mba hiala voly sy hitsangantsangana mihitsy izy izany e? Ka lehilahy ange niaraka aminy ihany fa tsy vehivavy e! Ka tsy za rery ange niaraka aminy ry neny fa Miray koa e! Hay kosa! Ka inona anefa ny olana amin'izany fa mandehana re ry Antso a! Mandehana izany zanako izany a! Misaotra dada a! Tiako be nge dada ty e! Dray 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 dray! Ok aloha fa aza dia mibitabitaka am-boalohany eo ndry a! Ramatoa tiako! Fa misy inona indray e? Ianao kosa aloha izy dia efa tena sarotiny loatra ka! Lazao amiko aloha ny antony hitsangatsangananareo sy izay alehanareo. Ka mba te hisaotra ahy re Julio sy Mireille ry Neny a! Satria maninona? Izaho foana no manoro an-dry zareo rehefa misy tsy hainy amin'ny matematika sy fizikako. Sady hitan'i Neny ihany ange ry zareo tonga hatraty an-trano ireny e! Faly ery ary izy dahy fa nahazo naoty tsara tamin'ny fanadinana 3 volana voalohany teo ko. Izany ve anaka? Eny ry dada a! Nahazo moyenne daholo ry zareo tamin'ny fizarana bulletin. Sady vacances ny krismasy sy taom-baovao ange tsika izao dia dia mba te hitondra hitsangantsangana ho fisaorany ahy hono ry zareo e! Humm! Ka aiza aloha izany ity alehanareo e? Any Andolobe ry neny a! Ahoana tsara? Any Andolobe hoe ry Antso? Eny hoa! Fa inona aloha mahataitra tampoka an'i Neny amin'izany e? Humm! Efa hitako Andolobe ary toerana tena tsy azoazoko a! Mangina loatra sady be ala. Ankoatran'izany dia efa nandrenesako fahaverezan'olona tamin'ny 5 taona lasa. Fa hono hoa ramatoa ty a! Toerana be lolo sa matotoa angaha izy izany no tao? Mety ho izany tokoa matoa efa nisy olona very tsy hita popoka tany e! Sady vehivavy hono izy izany. Ka kanefa hono ny be lolom-boninkazo be mandolo be azy hozy Julio ko! Hay ve e! Aa! Avelao ny zanako mba hitsangatsangana ramatoa ty fa ilainy amin'ny fanomanana baka koa anie ny fialam-boly sy ny fakan-drivotra e! Tamorainao fotsiny nge izy izany Rafidy e! Tamoraina ahoana Raloizy a! Zao ry Antso a! Asaivo maka aty ireo namanao ireo manazava tsara ny fitsangantsangananareo. Dia mahazo mandeha ianao. An'izay aloha fa miandry ahy ny marary any amin'ny hopitaly e. Araka ny tenin'i Antso tamiko moa dia naka aty aho fa hoe tia hiresaka aminay hono nareo tompoko. Izany tokoa ka. Mila miresaka aminareo namana izay ry tovolahy a. Fa hono hoa, ianao moa izany no Julio? Eny tompoko. Ary aiza Miray no ianao irery no naka aty? Miala tsiny indrindra hono fa tsy maintsy niara-nitsena amin'ny mamany izy dia tsy afaka naka tiako. Eny e, tsy maninona izany e. Saingy izao ry tovolahy a. Eny tompoko. Mba tiany ho fantatra kosa anie ny hoe momba an'izany fitsangatsanganana itondranareo an'i Antso izany e. Nareo telo dahy ihany ve no hiaraka sa mbola misy namanareo hafa? Hay ve e. Ee, izay telo dahy ihany no nandeha ka. Izany hoe mba fisaoranay sy Mireille an'i Antso ange no itondranay azy hitsangatsangana e. Noho izy manoro betsaka anay tamin'ny fianarana. Mazava ny amin'izay fa any Andolobe hoe ny toerana alehanareo? Eny tompoko. Any mantsy no hitanay sy Miray fa tsara sady akaiky e. Efa nitsangantsangana tany mantsy izahay niaraka tamin'ny namanay tamin'ny herintaona. Hum. Fa ahoana moa no ilazan'se hoe any no tsara? Ohatran'ny hafahafa ihany manko ilay anarana hoe Andolobe an! Tsy vitan'ny hafahafa fa mampatahotra mihitsy ka! Toerana efa hitako tsara any ary efa nahare olona tsy hita popoka tany aho tamin'ny 5 taona lasa. Humm, marina aloha fa efa nisy olona tsy hita popoka tany e. Satria niditra tao amin'ilay ala misy soratra hoe tsy azo idirana. Izay nefa tsy hiditra ao amin'io alan'Andolobe fa ho eny amin'ilay lohasaha feno voninkazo tia falehan'ny mpitsangantsangana. Fa feno voninkazo tia tokoa angaha izany toerana izany ry se? Izany indrindra tompoko. Misy ahi-maitso sy voninkazo dia isan-karazany mahafinaritra ary lolom-boninkazo betsaka any e! Izay no maha Andolobe an'Andolobe ange e! Dia misy renirano kely izay koa mandalo ao amin'ilay toerana ka tena mahafinaritra mihitsy. Kanto ery ny filazan'i Serge izany e! Tena kanto ka! Andraso ange! Ty amin'ny telefaoniko ity izao no sarin'ilay toerana nalehanay tany tamin'ny herintaona raha hijery nareo. Ary mbola io ihany no alehanay raha hoe handeha rafakampitso. Marina aloha fa misy an'io toerana io any e! Ary manantena aho fa tsy handeha toeran-kafa ankoatran'io amin'ny sary io nareo a! Hitady toeran-kafa aiza indray moa izay ry mama niantso a? Dia aza miandry hariva be koa vao mody sao dia tsy hahita taxi-brousse hodiana eo. Hum, aza manahy nareo fa io fiara nentiko nakaty aminareo ange no andehanana ihany e! Manahirana mantsy le mbola hitady taxi-brousse rehefa mody ko. Hum, ahoana aloha ry tovolahy? Eny tompoko. Manana fahazoan-dalana hitondra fiara izany ianao io? Ary ara-dalàna ihany koa ve ny taratasin'ny fiaranao io? Hum, tsy misy atahorana indray ny amin'izay tompoko. Sady bedin'ny papa za raha tsy mitandrina fa aza rahateo moa ny fiara entiko ko. Eny ary fa dia matoky anao izany izay ry Gilio a! Mbola tsy ampy taona mantsy i Antso zanakay fa vao 17 taona monja ka mahasarotiny anay mihitsy. Fa noho ianao efa mba lehibe sy matotra sady miray kilasy aminy dia matoky anao izany izay. Hum, fa firy taona tokoa moa ise io raha tsy mahadiso ka? Hum, angaha tsy mahamenatra fa efa 21 taona izao tompoko? Hum, inona mahamenatra amin'izany e? Ka efa indroa nanala baka fa mbola tsy afaka ihany ka! Fa soa ihany aloha fa nisy an'i Antso zanakareo mba mazoto manampy anay namany amin'ny taranja siantifika. Tena mahay ange iny zanakareo iny e! Hum, zao ry tovolahy a! Eny tompoko. Aza atao mahamenatra mihitsy ny tsy fahafaham-panadinana. Avadiho ho fanoitra izany. Efa niainako izany hoe namerina kilasy izany fony izaho mpianatra ho dokotera, saingy nikiry aho, nikiry hatramin'ny farany aho ary dokotera mpandidy ankehitriny. Izany? Ie! Dia misaotra betsaka amin'ny anatra nomenao aho ry dadany Antso a! Eny e! Ny hafatro kosa dia izao e! Marina fa mila miaina amin'ny fiainanareo tanora nareo saingy mba asio fetra ihany ny rendrarendra ary mivavaha fa mandalo neny eto an-tany e! Mba be moral koa reto bôfy sy bainina miantso reto ka! Inona koa ny iasako saina amin'izany f'efa azoko aloha ny zanany manomboka izao. Maninona tsara hoe ry Julio? Ka zany kôziko ndry zany e! Zay no izy ry Antso a! Tonga dia mandeha hono tsika fa mbola handalo any amin'ny mpanjaitra vetivety ki Miray. Dia taxi-brousse no andehanany manaraka antsika? Ka zay mihitsy rangahy ny kôzin-dRamiray tamiko a! Hum, mba mahakamo koa izany ataon-dry Miray izany ka! Efa nifanarahana ve rangahy fa hiaraka dia mahita an'izay ho any amin'izany mpanjaitra izany indray? Ka tsy sitrapony kosa ange izany e! Le mpanjaitra an-dry zareo mihitsy hono no nanafatra azy mba hanohatra an'izany akanjo izany ho entina amin'ny réveillon-ko. Humm, tena hihaingo be izany izy amin'ny réveillon-ko. Fa mbola lavitra ve aloha sa efa akaiky ilay toerana alehantsika e? Calme lery piso fa efa tsy hay akaiky da io. Calme lery piso a! Efa miditra an'Andolobe tsika izao. Atsy ho atsy tsika mivily dia tonga. Humm, ary tena madio. Atsy aloha atsy tsika mivily dia tonga. Humm, ary tena madio rivotra kosa aty an! Sady tsy ry ve izany lohasaha feno voninkazo izany izao? Humm, izy mihitsy fa angaha tsika eny no handeha e? Fa ahoana? Mbola misy toerana milay be eo io atsy aloha kely atsy. Andraso fa hiditra any tsika izao fa misy lalan-tany tafiditry ny vam any. Misy soratra hoe tsy azo idirana ange io e! Sao dia mahita loza any anaty ala any ry Julio a! Aiza ary ndry izany? Fampiasorana fotsiny io mba hanakanana ny olona tsy hiditra any. Toerana milay be manko no afovoan'ny ala ao fa ho hitandreo kely rehefa tonga any e! Humm, misy tompony ange izany ity ala ity e! Ary raha tratra midikiditra ato tsika dia ahoana? Ssss, inona raha mahataitaitra an-dry amin'izany? Any amin'ny ville ny tompony. Tsy aty ry zareo raha tsy hoe amin'ny fotoana mpitsangatsanganana tahaky ny hoe lundi de Pâques na hoe lundi de Pentecôte. Izany e! Humm. Mbola tsy nahita ala zava-maniry maitso tahaka izao kosa za aloha e! Tena mahafinaritra mihitsiny. Ahoana? Milay be eh? Aleo rangahy tonga ajanona ny daba dia ndao ndry raha hikobo any afovoan'ny ala ao. Sao dia misy biby na zavatra hafa atahorana aloha ato anaty ala ato e? Vao tamin'ny herintaona aho no nandeha taty fa paradisa mandamina be nge ny ao e! Sa ahoana aloha ny fahitandry an'izao toerana izao? Tena milay a! Oay e! Toa misy ahitra maitso azo ipetrapetrahana, dia misy voankazo manodidina azy. Goavy an, dia manga, dia letchis, ary mbola misy papay sy akondro. Sady efa mamoa be daholo. Azo akana ve ireny Julio? Tsy blem izany akia, azo akana tsara sady tsy halany firy eo nge ndry e! Ohatry ny hoe misy tanàna ato afovoan'ny ala ato nefa tsy misy trano akory. Ka nataon'ny tompony hitsangatsanganana fotsiny angamba ity toerana ity ko. Hum! Mety ho izany tokoa angamba saingy ohatran'ny maloka be tampoka hoa izany andro izany e! Tsy blem io fa avia mipetrapetraka aloha e! Ndry, fa inona no mahavariana an-dry io e? Fa ty andro mandrahona be ty ko! Ohatry ny ho avy ny orana nefa vao amin'ny 10 maraina izao. Humm, volon'androm-pahavaratra fotsiny io fa mipetraha aloha, avy eo tsika maka voankazo. Tena manja ary reveko rangahy ty sipa ty e! Aleo rangahy ho kosiko aminy ny fitiavako azy fa tsy aritro intsony e! Ary inona hoa ny andinihanao anahy e? Ka satriko foana handinika an-dry ry Antso a! Fa za zao maninona? Tena zao ny kôziko an-dry e! Tsy afeniko fa tena lôvy amin-dry aky za ary efa hatry ny ela nipotika tamin-dry. Maninona tsara hoe Julio a? Zany hoa! Tena reveko ndry ka mba ekeo rangahy ny fitiavako an-dry a! Hum, aza sakambinao aloha za ka! Inona ary ty? Sady za tsy avelan'i dada sy neny hanao fitiavana zany raha tsy afaka baka sy feno taona hono. Fa angaha kosa ndry nga rangahy kôzy amin-dry zareo mifankatiavantsika e? Hein? Efa hoe tena potika amin-dry hoa ny bandy. Hum, ka mbola tsy afaka hisaina an'izany aho Julio a! Ary esory ny tananao! Ka miredareda loatra ato anatiko ange ny fitiavako an-dry e! Ao mora angaha fa inona ary ty? Ndray! Aa, tsy nakaty mihitsy aho raha nampoiziko tolotolomina ohatr'izao ka! Hum, ka aza ahilika ary ny tanako e! Izay ary ny anao fa ho avy ny orana, nefa Miray mbola tsy tonga hatramin'izao. Tsy mivaky loha amin'izany aho fa tsika roa no eto. Dia avelao aloha ity Enrique Chérie a! Oay! Tena nisy tselatra be sady avy tampoka ny orana. Aa! Andao hialoka anaty fiaranao aloha ka! Vao mainka mety amiko fa andao aloha hialoka ao anaty vam ary e! Mba andraso ary Julio fa za ilaozana! Tairo fa mandeha miadana aho e! Ianao indray ry Antso dia tsy maintsy vitako matavy ao anaty vam androany e! Speed be rehefa tonga tsika e! Nefa oay le ty e! Fa nankaiza ny vam nentiko teo? Dry! Nankaiza tokoa ny tomobila nentinao teo toa tsy eto intsony? Nefa ange dia teto mihitsy no nametrahako azy sady activé ny antivol aminy e! Tsy nisy feo na fanairana naneno akory nefa raha mandeha ny antivol amin'ny fiaranao ko! Tena mahagaga mihitsy izao a! Tena iza ary no naka ny vam-ko teto le aza? Fa inona ary ny dikan'izao? Ny orana avy tampoka. Ny tomobila nentinao nanjavona. Tena zay vao tena ho matin-dRabainina raha vao tsy tiany. Vao kozy e! Tena tsy misy fika fa tsy maintsy tadiaviko iny vam iny ry Antso a! Andraso aho Julot fa aza ilaozanao irery eto a! Speed ndry raha hanampy ahy hikaroka azy fa tena grave be ty e! Tena zao mihitsy ilay tsy tiako Rafidy a! Efa amin'ny 7000 izao mbola tsy niditra trano ihany ny zanakao. Ty orana mikijy ty koa no tena manampy tsotraka ko. Aiza ary iny zaza iny e? Za aloha dia tsy miala amin'iny Julio Julio iny raha manino maninona any Antso e! Mangina aloha ianao e! Tena tsy nampoiziko ny ohatran'izao mihitsy ireny ankizy ireny ramatoa ty a! Nitondra telefaonina moa i Antso sa ahoana e? Nga moa iny misaraka amin'izany e? Ka andraso aloha antsoko. Ohatray marina. Tsy mandeha ange izany telefaonina izany e! Izany ve? Tsy mandeha mihitsy fa maty angamba na any amin'ny toerana tsy misy réseau ry zareo ko. Inona moa ny antony hamonoany telefaonina fa mety mbola lavitra ny renivohitra angamba izy ka! Asako. Aza hitako ka hiharan-doza any Andolobe any ireny ankizy ireny rangahy ty a! Tsy te handre loza amin'izao faran'ny taona izao mihitsy aho mba marina moa ô! Inona koa ary ity lazainao ry Louise a! Aza miantso loza an-janako eo ianao a! Zanako ve dia hiantsoako loza Rafidy a! Tsy zanakao irery koa ange iny e! Ka ianao miteniteny an'izany loza faran'ny taona izany ka! Sanatriaviko re rangahy a! Eny e, nefa tsy manome tsiny anao ihany aho aloha e! Fa ahoana? Iza no mahalala raha maty any Ankodahoda any ny fiaran-dry zareo ka ohatra? Ka zany koa ange ny ahiako e! Mety ho familiana fiara ihany no hain'izy ireo fa tsy hitany izay atao rehefa misy olana amin'ny motera an! Aa! Ka inona re ny ataontsika Rafidy fa tena ny andro koa moa ity alina a! Ahoana re izany e? Aa! Hiantso tsy azo an-telefaonina. Aa! Ka izao e! Andefaso sms izy aloha sao mba voarainy rehefa mandeha ny telefaoniny ko! Izay fotsiny ve? Ary raha sanatria moa ka very tsy any aminy any ny telefaoniny dia ahoana? Dia hitady ato tsika. Rahoviana? Andray. Hamelona fiara zao ankehitriny zao ramatoa ty dia miainga tsika. Andeha ho aiza rangaha? Ho any Andolobe ry Louise, inona tiako ahoana? Amin'izao alina be izao no andeha ho any Andolobe? Ka hiandry fotsiny eto ary ve? Hiandry eto fotsiny? Tsy hay raha mila vonjy sy miandry antsika any an-dalana any ry zareo. Sa tsy tadidinao ny lalana mankany e? Ianao mantsy milaza fa efa nahita an'izany Andolobe izany a! Eny e, tadididiko ihany aloha ilay lalana mankany e. O ramatoa ty a! Tadidinao ihany ve sa tena tadidinao e? Tadidiko re Rafidy fa aza dia masiaka koa eo ianao a! Ka ataovy ary izay tokony atao dia miomàna fa hamoaka fiara e! Zay fa lasa. Andriamanitro ô! Fa tsy ny zovy sy arovy re izay zanakay izay fa ory ny fanahiko e! Ary tsy zanako ihany fa ireo namany miaraka aminy koa. Amin'ny anaran'i Kristy Zanakao no angatahako an'izany. Amen. Dia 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 tena tsy kobo mihitsy ve rangahy le vam manetiko? Adiny firy tsika izay nihodinkodina tato anaty ala tato foana fa nisy nangalatra angamba ry Julio a! Tena hisy azy aloha ny hatezeran-dRabaina raha vao tonga any ambony voany. Tena marina e! Sady mahagaga ahy koa ange dia tsy tonga mihitsy Miray nefa nolazainao fa handalo vetivety any am-panjaitra dia haka aty e! Ka za koa mba gaga amin'ny raha Miray ry Antso a! Sa tsy hitany ity toerana ity? Aiza, toerana efa kobony ity ary efa mpaka aty ndry izy e! Dia inona no atao? Handeha tongotra hody ve nefa ny andro efa alina be? Ny lalana koa mbola misy 30 kilometatra eo eo vao tonga Antananarivo. Tsy misy fika akia izany e. Voatery tsy maintsy matory ato anaty ala ato tsika dia maraina mitady fika hodiana. Hum, sady ato koa tsy misy réseau akory mba hiantsoako an'i Dada sy Neny haka antsika aty amin'ny fiarany. Tena blem be koa ny tiako. Dia inona moa izany fa dia atao solona lampe de poche fotsiny sisa ny phone-ko. Ah, reraka sady noana be mihitsy aho izany Julio ka. Tsy ndry irery fa hatraty io. Nefa ange ny kalonentsika dia any anatin'iny vam tsy hita popoka iny e! Hum, tena mangovitry ny hanoanana sady mangatsiaka no le oram-be eo teo ko. Tairo rangahy aloha ity blouson-ko ity raha ohatran'ny freeze nge. Saingy tiako nge lenan'ny orana ko. Hum, ok izao Julio a. Raha misy zavatra azo hanina fotsiny dia tsy mangatsiaka intsony aho angamba. Oay lety e! Hum? Mahita fika ranona e! Inona? Ndao hiverina atsy amin'ilay toerana misy voankazo. Eny tokoa. Hay moa misy voankazo azo hohanina ao fa ndao haingana ary. Andao ary e! Ny fitiavako an'ity sipa ity ihany rangahy no nahatonga an'izao a! Efa indroa aho nitondra sipa tato amin'ity ala ity fa mbola tsy nisy ohatran'izao mihitsy. Humm! Tsy hamelako kosa aloha raha tsy za mihitsy misantatra ny havirjinao amin'ity alina ity Rantso a! Misy GPS koa ny vam eto koa ka tsy maintsy koboko foana iny radium a! Oay! Inona ry alo ry Julio? Inona akia izany? Io e! Ry ohatran'ny fotsifotsy anaty bozaka ry e! Oay lety e! Inona tokoa io le aza? Tarafo tsara ny phone-ndry io e! Marina tsy olona io mitsotro anaty bozaka io. Andao hikobona eny e. Andraso fa matahotra aho ka. Inona ary io ao anaty bozaka io? Marina tsy olona izy izany. Oay, toa Miray. Oay lety e, tena Miray tokoa ity. Loza inona re ity ry Andriamanitro? Efa maty sady mampatahotra be ny endriny. Mangana ny vatany, mivandravandra ny masony ary mipotsaka ny lelany. Aa, tsy tantiko ka! Indrisy fa tena maty izy akia. Fa inona no dikan'izao e? Ny tôbilanao tsy mety hita fa ny fatin'i Miray indray no hita. Dia tena tsy arako mihitsy koa ny rangahy izao revy izao fa za koa niara mba gaga. Efa tonga nitady antsika tato angamba izy dia nisy namono. Andray kely Miray e! Maty tokoa mantsy ndry a! Oay! Misy aloka mainty be serana teo Julio a! Eny hoa! Na za koa aza nge efa nahakobo eo amby aloka mainty toy ny tandindon'olona niserana antsika teo iny e! Fa olona ary ve iny sa inona? Asa! Fa aloka serana fotsiny nefa dia tsy hita intsony. Na misy tara-bolana ara toa tsy hita intsony. Oay! Oay! Misy tanana mangatsiaka be misafo ny tarehako ry Antso a! Izany ve? Sady misy feo mibitsibitsika ny anarako. Tsy renao ve? Aa! Aa! Andao hiala eto fa matahotra aho ka! Sady misy zavatra hafahafa mihitsy ato anaty ala ato. Ary tsy misy n'inon'inona afa-tsy bozaka fotsiny aty an-dohasaha aty ramatoa ty a! Efa minitra maro izay nivezivezentsika taty fa tsy misy na dia tamingan'olona iray aza. Tena tsy hita ny zanako Rafidy a! Aiza re ianao ry Antso e? Ary sao dia tsy tia kosa ary ilay toerana nalehan-dry zareo kosa e? Tia mihitsy hoa ilay toerana naseho an'i Julio tamin'ilay sary tamin'ny telefaonina rangahy ty a! Jereo fa itsy ambany itsy izao ilay renirano kely mandalo. Eny e, marina aloha izany e! Ary sao dia mba nilalao rano taty ary ry zareo dia natelin'io rano io sanatria fa mety ho renirano lalina ange io ramatoa ity e! Fa tsy vao mainka ve loza raha maty an-drano ao ny zanako e! Miantso a! Asia! Mangina aloha ry Louise a! Aleo aloha tarafiko tsara amin'ity torche ity hoe raha sanatria ka misy faty mitsingevana eo ambony eo e! Jereo fa hum! Tsy misy n'inon'inona mihitsy ka! Tena valaka sy ketraka Rafidy a! Hum! Zao aloha e! Ny zava-dehibe aloha dia mbola velon'aina ny zanatsika matoa tsy misy faty hitantsika hatramin'izao. Ka mety hoe aiza ary ry zareo e! Nefa anie lazainy fa aty mihitsy ny hitsangatsanganana e! Ramatoa tiako, ny ahiako indray izao an, dia mety ho niditra amin'ry ala ambony atsinanana iry ry zareo, ry ry ambony ry ry e! Izany ve hozy izy ianao? Eny hoa! Kanefa anie tao anatin'io ala io ilay hoe nisy olona nanjavona izany e! Ka izy ve mieritreritra an'izany e? Ary efa nafarako mafy mihitsy koa ry Gilot mba tsy handeha toeran-kafa ankoatra ny etiako. Hum! Hainao ihany ny tanora sy ny fitiavany handrakandrana e! Aa! Andao mihitsy tsika Henika, andao mihitsy. Raha ny fatahorako aloha dia tena tsy sahy hiditra amin'io ala mikitroka hafahafa io mihitsy aho e! Nefa dia tsy ahoako fa ny zanako moa tiany tedavina ko. Ka midira ary aloha ato anaty fiara dia andao eny vetivety e! Taona firy moa izao? Amin'ny 9:30 alina mahery an! Mbola tsy nisy faran'ny taona mangidy ohatran'ity hatramin'izay nivadiantsika mba marina moa o! Areto mora ihany koa ilay fiaranao fa mafy loatra re Rafidy a! Indray ilay ramatoa ity Efa lalan-tany malama sady mamotaka be io dia nefa nenao mandeha mafy. Hum, efa mba mandeha mora re sady efa hiditra ny alina tsika an! Ie! Oay! Inona io soratra amin'io takelaka amoron-dalana io Rafidy? Ilay ramatoa ity rangahy ity, soratra efa matimaty koa izy izany ko! Andraso aloha e, andraso aloha ajanoko ny fiara. Inona hono izany vakiny? Eh eh! Tsy azo idirana hono ry Louise a! Tsy azo idirana? Eny hoa! Io ary ilay efa nolazaiko anao. Toerana mitahiry loza mihitsy io alan'Andolobe io matoa misy soratra fampitandremana ohatran'izao. Ka inona ary aloha no atao e? Handroso hiditra ao ihany ve tsika sa sa ahoana ozy ianao aloha fa. Oh Rafidy a, tiako ny zanako ka na hamoizako ny aiko aza ny fitadiavana azy a, tsy hampihemotra ahy mihitsy izany. Ka izaho koa ohatranao izany e! Vonona ho faty ho an-janaka ka tsisy hahasakana ny fitadiavako azy mihitsy. Ka rosoy ary ny fiaranao fa samy vonona izany tsika e! Andraso e! Nefa hono hoa ramatoa, jereo, tazanao ve aloha ny tazako e? N'inona rangahy ty a? Hum, io! Oadray! Toa toa misy olona hafahafa mijoro eo afovoan-dalana io. Izany no lazaiko anao ko! Ary tsy mety hita ny endriny na dia hoe voataratry ny jiron'ny fiarako aza e! Akanjo lava mainty be no anaovany. Ary ohatran'ny tsy mitehi-tany nefa mihevaheva ny fahitako an'izany e! Oay marina! Jereo, jereo fa maty ho azy ny moteran'ny fiara marina! Inona no mahatonga an'izany ra Louise a? Sady mihevaheva manatona aty amintsika mihitsy ilay olona miakanjo mainty lava be ry Rafidy a! Ra Louise a, loza fa tsy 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 mahetsika ny vatako ramatoa ty a! Za koa ary tsy mahetsika fa misy hery ohatran'ny manindry ahy izany. Loza ity marina, io fa fa vohainy moramora ny varavaran'ny fiara, tena nivoha ah! Ok zay fa aza mitomany intsony akia. Namako tsy foky ange Miray Julio e! Vao tamin'ny zoma izay no nihaona dia izy efa maty no hitako teo. Fa ahoana mihitsy ary no nahafaty azy e? Ary iza no namono azy? Ilay aloka mainty ve? Dia tsy arako mihitsy fa na za koa aza mba variana e! Oay! Ary efa tonga eto afovoan'ny ala tsika fa tara fomofonina ndry ilay toerana misy voankazo. Oay! Toa lasa misy trano eo afovoan'ny ala ry Julio a! Eny tokoa! Sady vovo efa tranainy be misy rihana sy efitra maro no ohatran'ny fako boko azy izany a! Dia nankaiza daholo izany ireo voankazo hitantsika naniry teo ka? Tena tsy misy hita daholo fa io vovo io sisa mikoboko ry Antso a! Ary tazano fa misy jiro mirehitra ange ao anatiny e! Sao dia mba toeran-kafa ary ity fa tsy ilay hitantsika tamin'ny voalohany? Sa iza no hipetraka aty afovoan'ala aty? Mety ho mpiambina ala angamba na ilay antsoin'ny olona hoe garde forêt ireny. Dia misy koa moa miantso hoe polisin'ala ko. Hum, tena noana sady mangatsiaka be aho Julio a! Ny tena blème koa ny ny akanjontsika hotsaky ny orana mbola tsy maina. Hitako. Tss, ndao rangahy hiditra ao amin'io vovo io dia hangataka kaly io fa tena ramaka be mihitsy izany sady mangatsiaka. Ka raha olon-dratsy no dia ahoana? Iza mahalala raha ny olona mipetraka ao no namono an'i Mireille? Eny raha mampitahotra an-dry fa dia mifampitady fa bandy mikotrana ange ny ety ratsy e! Hum, tena tsy sahy miditra ao aho Julio ka! Sao dia mpamono olona ny ao ko! Zao re, andraso eto ivelany eto fotsiny aho raha ohatran'ny tsy sandry. Miantso an-dry za rehefa tsy misy atahorana ao am-baovao. Ka aza ela ary ianao fa matahotra aho e! Raha mafy fotsiny aho dia miverina eo e! Tena sahasaha mihitsy Julio ka! Za kosa aloha tsy hiditra eo raha tsy azoko antoka fa tsy olon-dratsy ny ao e! Hum! Mivoha azy izany varavarana izany ary tonga dia niditra Julio. Dia inona izany ny ataoko raha sanatria ka misy mamono ao izy? Za anie fitia mba hangovitry ny antsika sy ny hanoanana. Asa fotsiny izao ny an-tsain'i Dada sy Neny noho izao tsy fahatongavako izao an! Avia midira fa tsy misy olona ato ry Antso a! Avia e! Oay! Mijoro eo an-tokonam-baravarana Julio dia misy vehivavy mijoro eo an-damosiny. Vehivavy lava volo sady mitsikitsiky be ery no kopaka. Mazava be ao an-trano izany. Avy eo Mandrosoa fa inona raha mampisalasala an-dry eo e? Eny re fa tamy aho e! Tsy misy atahorana angamba ao sady mba tsara fanahy kosa ity vehivavy ity raha izao fahitako azy izao ka. Ao midira rangahy fa hitrefona fotsiny eo ivelany eo ve ndry e? Tsy misy atahorana ato. Eny hoa e! Ary nankaiza ilay tompon-trano hitako teo? Fa ndry ve mitapy e? Tompon-trano iza koa ny kobon-dry teo? Nisy vehivavy lava volo nijoro ange teo aoriananao teo tamin'ianao niantso anà teo e! Aiza! Mbô kôza raha misy olona izany ato akia? Niantsoantso nanontany izay mipetraka ato mihitsy aho fa tsy nisy namaly. Kanefa nisy vehivavy hitako nijoro teo andamosinao teo. Dia iza izany no nandrehitra an'ireo labozia be isaky ny zoron-trano ireo raha tsy tanan'olona ka? Oay letia e! Misy rivotra mifofofofo be any an-tokotany any izany. Oay! Dia mikatona tampoka koa ny varavarana. Ohatry ny hafahafa be ato izany fa aleoko mivoaka Julio ka! Oay! Toa mihidy be tsy nety hivoha ny varavarana. Andeha ho aiza indray ndry retsy fa efa ato an-trano ah! Arahabaina aloha nareo roa e! Tonga soa ato amiko. Tena lalina ny nahazo antsika tany Andolobe iny ramatoa a! Soa ihany aloha fa tonga soamatsara aty an-trano tsika e! Zava-tsy fahitako hatrizay niainako iny nampitahotra antsika tao anaty fiara iny rangaha a! Fa hono hoa e! Inona tokoa ary iny e? Ny akanjo mainty nanaovany moa nanarona ny lohany sady tsy hita izay endriny fa ny masony mena mivaivay nge no hitako teo e! Ka zany indrindra ange e! Nijery an'izay endriny koa aho fa ny masony mena mampatahotra no hitako! Mino aho fa tena fanahy ratsy iny ka! Za koa mba mieritreritra an'izany ry Louise a! Aiza koa no misy olona mihevaheva rehefa mandeha sady izay tsy misy tarehy fa aloka mainty sy voamaso mena be fotsiny. Hum! Iny angamba ny lolo na angatra mipetraka ao amin'io alan'Andolobe io ao. Angaha izany ihany fa tena manana hery hafa mihitsy anie ilay izy e! Maty avy hatrany ny moteran'ny fiarantsika nony nanatona antsika izy. Ka izay no tsy maha olombelona azy re Rafidy a! Tena loza ko! Arakaraka ny nanatoniny antsika no tsy nahafahantsika nihetsika fa misy hery hafa mangeja ny vatantsika izany. Mila tsy nalope mihitsy aza ako. Dia novohainy ny varavaran'ny fiara ary niaingana kenda ny tanany, saingy nahagaga an! Nihantona tsy nahavita n'inon'inona izy avy eo. Azo lazaina hoe niahotra tampoka ny tanany raha nakenda anao e! Daidaidaiday nihoa-tanany ary amin'izany lava be mahatsiravina. Ary raha tsy nanakenda anao izy dia mety niloarany tamin'ny hohany lava be iny ny voamasonao. Toa! Loza izany! Aa! Aoka fa mampihoron-koditra ramatoa ity a! Soa fa nisy zavatra natahorany tao anaty fiara dia nanjavona tampoka teo izy. Ary velona soamatsara indray ny moteran'ny fiaranao avy eo? Ie, dia nasainao nitodi-doha niverina ary tsy niteny mihitsy ianao teny an-dalana hody tsika. Eny fa na ny fanontaniako aza anie tsy novalianao akory e! Ka hono hoa! Fomba ahoana izany ny iadivantsika amin'iny fanahy ratsy iny fa dia aleo aloha modiko? Eny e! Marina izany fa nody sisa azontsika natao, saingy mba tiako ho fantatra kosa ange ny nampisaraka aman-teny anao teny an-dalana ramatoa ity e! Ny alaheloko an-janako re Rafidy a! Eny e, tsapako izany e! Nibosesika tato anatiko nanampy izany ny adi-tsaina maminany izay mety nahazo azy e! Mbola velona ve ny zanako sa noviravirain'ny fanahy ratsy any e? Asa re ramatoa fa na izaho koa aza anie very fanahy mihitsy amin'izao zava-mitranga izao e! Aa! Enga anie ka tsy niditra tao amin'ny Andolobe i Antso sy ny namany fa lalan-kafa no nalehany ka marina moa? Lalan-kafa aiza indray hozy ianao Rafidy a? Aa ka ohatra hoe mety mbola mikorana any an-tranon'ny namany any ry zareo rehefa avy nitsangantsangana ko ohatra. Tsy mino an'izany aho e! Oviana i Antso no navelantsika hikorana na hamonjy alim-pandihizana amin'ny andro alina an? Ka izay indrindra no mety hahavoasarika azy satria zavatra tsy fanaony kosa ange e! Matoky ny fahendren'iny tokako iny re aho e! Tsy hiantso velively no hangala-dia sy tsy hiera amintsika izany na hoe hanao izay hampiady saina antsika ohatran'izao Rafidy a! Marina aloha izany e! Zaza hendry sy mpankatò iny zanakitsika iny, ary sanatria aminy ny hoe hanao izay hahatezitra antsika. Na eny e, na izaho koa aza ange tsy afeniko anao fa Maharera azo mafy mihitsy amin'izao fanjavonana izao ramatoa ity. Aa! Anio maraina ihany tsika dia tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fikarohana azy e! Ka vao misasak'alina mahery anefa izao fa tsy tena maraina koa dia inona no atao Ralouise a? Inona moa fa tsy maintsy miandry ny andro hazavako. Hikaroka izay mety ho fonenan'i Julio aloha tsika dia hampandre ny manam-pahefana raha tsy mahita azy. Ahoana koa ary izany hevitr'i ramatoa ity izany? Amin'ny fomba ahoana anefa no ahitantsika ny tranon'izy ireo ka an? Ka mangataka ny adiresiny any amin'ny lycée re Rafidy fa ezahany koa ve? Fa angaha misy lycée mivoha amin'izao vakansin'ny krismasy sy taom-baovao izao ramatoa ity a? Ka manontany an'ilay gardien na ilay mpiandry raharaha aoko sao mba ao ihany ny proviseur? Hum. Ary raha tsy misy olona fa fotoam-pialan-tsasatry ny mpianatra izao dia ahoana ka an? Dia mampandre manam-pahefana avy hatrany. Ka na hiaraka amintsika na tsy hiaraka amintsika ry zareo dia hiverina any an'alan'Andolobe foana isika e! Izaho koa aloha mihevitra an'izany ramatoa ity a! Aleo hiverenantsika any an'alan'Andolobe rehefa atoantoandro fa ny alina manahirana ko! Ary hono hoa? Mihaino an'lah lesy Julio a. Ohatra e! Ary toa kobo ndry ny anarako? Tsy vao izao nge lah no hitako taty Andolobe e! Hiantso no vao hitako androany. Hum! Tena vehivavy hafahafa ity miresaka amin'i Julio ity ka! Manan'endrika be izy aloha e! Sady tena mbola tanora. Hum, metimety eo amin'ny 25 taona mahery kely eo io raha misy dia misy izao ko. Ary toa tsy miteniteny hoa ndry fa fa mandinika be anah ry Antso a! Misy olana angaha? Tsy aa, tsy izany fa mba te hahalala ny anaranao fotsiny aho ka, ny anaranay efa fantatrao rahateo moa. Ie, fa ny ahy re no anarako a! Ary eto amin'izay ny resak'elah Julio a! Ka saika hanontany hoa za hoe ndry irery ve za no mipetraka ato amin'ity vovo ity? Ee, za rery. Vavy tokana sahalan'i Antso aho dia saingy efa mataholy koa ne ny ray aman-dreniko e! Fa, fa, fa ahoana ny ahalalanao fa vavy tokana aho? Ny fihetsika aman-toetran-dry retsy a! Sady vao haingana teo no nikaroka an-dry taty ny ray aman-drenin-dry. Kôzy ve? Dia niresaka tamin'i dada sy neny ve ianao? Mazava loatra ka! Niangaviako akia ry zareo mba hatorianareo aty amiko anio alina a! Izany lainga ben'ilay vehivavy ity! Tsy dada sy neny mihitsy ny hamela hatory any an-tranon'olona tsy fantatra izany. Fa tena misaotra an-dry kosa aloha nampiantrano anay ato Ambovon-dry ry Fany a! Fa saingy izao e! Mba misy zavatra azo hanina ve ato amin'ireo fa tena ramaka be mihitsy izany izay e! Za angamba mahandro hanina zany lesy a! Oadray fa ahoana? Andao aloha elah entiko any ambony rihana dia ilazako ny tsiambarateloko e! Ary Antso izany ahoana lity? Fantatro fa tsy matoky ahy mihitsy izy e! Fa avelao eo e! Andao aloha isika ho any ambony. Julio a! Aleo aloha za hanaraka azy raims fotsiny fa inona ary ity? Tena hitako voasarik'ilay vehivavy hafahafa iny Julot. Hum, aleo koa re ny handeha ho any fa hivoaky ny trano moramora ako. Aiza moa ilay hidim-baravarana teo? Hum, toa karetsaka arafesina be tsy mety misaka mihitsy ange ity izany e! Hum, aleo indray etsy am-baravarankely hoe karetsaka arafesina be koa ity. Tena tsy mety mivoha mihitsy izany. Fa ino ty ataon-dry e? Oay! Hay ve ianao no tao an-damosiko e? Toa tsy reko sady tsy hitako ny nahatongavanao ko. Mitetika any an-dositra mantsy ndry io an! Kanefa aza manantena ny ho tafavoaka ato intsony fa ataoko akanjo ny vatan-dry. Ma, maninona tsara hoe ataonao akanjo hoe vatako? Fa iza marina ianao ity e? Tsy raharahan-dry izay momba ahy fa lasin-dry mitsotra etsy ambony seza lavetsy e! Andriamanitra ô! Ny seza mibata ahy dia tonga eto ambony seza lava sahady aho. Dia matoria mandrakizay fa any vatan-dry manomboka izao. Fa tonga inona tsy tsy hafa fa mihetsika sady tsy te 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 hatory be aho. Ampatoriako tsy hifoha mandrakizay e, mba hakako ny vatan-dry rehefa ilaiko. Fania! Fania! Fa misy inona no milona be ndry e? Hein? Mbola mampatory an'i Miantso letsy ah! Reraka be hono izy. Elah koa dia efa tsy mahandry ery a! Ka tena ramaka be zako. Ndao any ambony fa misy sakafo azo omeko an'lah any izao. Dry, ary Antso izany tonga dia natory fa tsy hikaly e? Tsy mahinan-kanina hono izy e! Te hatory sady reraka be. Andao aloha ho any ambony fa aleo izy hatory eo. Oay lety e! Tena tsara akia izany champagne ndry izany a! Izany an! Ary ty lahy ve sakafo narosoko an'lah? Tena mbola tsy nahita kaly matsiro tahaka an'izao mihitsy aho ary tena voky fa merci akia! Tena tsy laniko intsony ireo marina e! Elah koa dia mahita filaza ery an! Cause vrai izany e! Vindry ve ahoana e? Iantso ary vomafy fa tsy nikaly akory dia natoriko. Faly aho rehefa tian'lah sakafo narosoko e! Fa mbola tsy nivalian-dry foana ilay fanontaniako momba ny kaly naroson-dry teo e! Ka elah tsy tiako fa be question be, nefa milaza fanaonako. Mba mihinana aloha e, dia avy eo aho vao manontany. Ka efa voky aho izao dia valio amin'izay ary ny fanontaniako e! Avy aiza ireo kaly be dia be ireo nefa latabatra tsy nisy n'inon'inona no hitako tamin'izaho niakatra voalohany taty ambony rihana taty? Fa nony niverina niakatra tato ve ialahy dia gaga hoe feno sakafo be ilay latabatra? Ka izay mihitsy nge ilay tsarako e! Sady ndry koa nikaozy tamiko fa hoe hilaza ny secret an-dry. Fahaizako manokana lesy izany no nahatonga an'ireny sakafo ireny a! Efa niteny tamin'lah anie aho hoe tsy mba mahandro an'ireny e! Tena ohatran'ny tsy arako mihitsy fa fahaizan-dry manokana ahoana ary ein? Magie tsy takatry ny sain'lah lesy a! Mahay magie aho e! Mbô kôzy ve? Ka inona ary no tian'lah hataoko ary raha tsy mino ahy lah e! Andraso fa ovaiko ireny akanjon'lah ireny a! Mbola mandomando ny orana mantsy izy ireny. Zay! Oay lety e! Tena mbola tsy nanana kata milay be tahaka izao mihitsy hatramin'izay niainako. Sady amin'le reveko be mihitsy ity. Ka mino ny fahaizako amin'izay ary ve elah e? Sa tsy mino? Tena miaiky ary fa ny ahy tena mahery ndry. Fa iza loatra ary ity sipa ity fa sady manja no mahay mazia henjana be. Raha izao katako izao aloha ny entiko amin'ny réveillon dia tena hidanàka fotsiny bandy akama rehetra e. Hiaraka isika amin'ny réveillon raha tian'lah. Sa tsy tian'lah ny miaraka amiko? Oay leity e! Ary tonga aho dia kobo ndry izany eritreritro izany e! Izany indray ve akia dia anontaniana ry Faniah fa aiza tsika no hanala azy izany amin'ny réveillon e? Any amin'izay toerana tian'lah lesy a! Omeko akanjo mbola milay noho iny elah amin'izay. Kôzy ve? Faniah? Ahoana e? Tena taraiky amin-dry akia za, tena mbô kôzy e! Taraiky ahoana koa e? Tss, aza imehezana kosa rangahy le bandy rehefa mba tara aminareo a! Tena reveko rangahy ndry e, tena mbô kôzy e! Tena tian'lah ve za sa taitairana fotsiny nen'lah io aloha e? Efa hoe kôzy vrai hoa zany fa tena tia an-dry aho zany, tena mbô kôzy e! Sao dia ataon'lah ohatran'i Mireille ary za io ko? An? Fa, fa, fa ahoana no. Hitako ange nanilanan'lah Mireille taty an'ala taty afakomaly e! Avy eo dia vonoin'lah izy sao dia hitory an'lah rehefa mody. Talohan'izay koa dia efa nisy vehivavy nataon'lah an'izay an! Ary antso indray izao no kasain'lah ho aolana androany saingy tsy tanteraka satria nafeniko ny fiaran'lah. Oay lety e! Ary kobo ndry dolo kay ze nataoko taty ko! Fa nafenin'ry aiza aloha zany ny vam manetiko teo e! Andrabainina ange fa tsy anah! Ao amin'ny toerany ao ihany lesy izy ah! Nataoko tsy hitan'ny masonareo fotsiny, voan'ny fanova-masoko nareo. Hay kosa! Saingy aza mba avoaka akia ny secret taty fa ny hafa tena blem be raha misy mahakobo. Tsy ampahafantariko olona ny secret an'lah e, raha ohatra ka mifanaraka tsika. Tsy olana fa vonona hifanaraka amin-dry sady efa babon-dry rahateo koa nge ny foko e. Hay, zao ary a, henoy tsara. Voalohany a, tsy mahazo mitantara ny secret-ko amin'olona koa elah fa hitahiry an'izany aho ho tsiambaratelontsika mandrakizay. Vitantsika rangahy raha ze zany e. Humm, dia ny faharoa an, dia mifankatia tsika manomboka izao. Ka ahoana? Oay e, poince be akia zany chérie a. Tsy olana na ho mpivady mihitsy aza tsika. Dia faly sy ravo ery mantsy nareo a! Za kosa tsy hitanareo sady tsy renareo Julio na dia manatrika anao eto aza. Satria misaraha fanahy ny vatako sy ny fanahiko. Tena rarako ity ramatoa ity ka. Tsy tratrantsika tao an-trano ny proviseur-n'ny lycée. Atao ahoana moa fa lasa nanao vacances any Maroantsetra hono izy hozy ny gardien-ko. Sady amin'izay dia hoe ao aorianan'ny taom-baovao vao miverina. Tena loza ity ko. Eny e, eso ihany aloha fa mba misy zandary efa-dahy nalefan'ny lehibeny hoe hanaraka antsika aty kosa e. Aa ka tena naleoko mihitsy niantoka ny lasantsy ho an'ny fiaran-dry zareo ireo e. Eny e. Amin'izay mba samy mitondra fiara na antsika na ireo zandary manaraka antsika. Mbola tsy hay mantsy anie rangahy izay tena hiseho ao any Andolobe any e! Eny e, ka ny andro alina ihany ange no tena atahorana mankaty fa raha izao efa hita tao vonona izao kosa tsy misy ahiana kosa e! Ny fanahy ratsy koa tsy afa-manapatra ny heriny amin'ny andro mazava, nefa na izany aza tena mitebiteby ny saiko e! Na izanako! Mbola velon'aina ve ny zanatsika sy ireo namany sa dia inona loatra nanjo azy any re e? Hum, dia asa re fa efa hiditra any alan'Andolobe tsika izao a! Hum, ary teto indrindra ange ilay fanahy ratsy iny no nanakana antsika omaly alina Rafidy e! Eny hoa, ary saingy hatramin'izao aloha dia tsy misy manakatsakana antsika an! Mandeha tsara ny fiara na dia mbola be fotaka aza izany lalana izany noho ny orana taty ngambako. Ary misy lalana mitsofoka ohatran'izao kay ato anaty ala ato a! Ohatray! Tsy fiara ilay nentin'i Julio ve io menamena io aloha io? Ie, eny tokoa! Io mihitsy ilay fiara nankany niantso tany an-tranontsika ry Louise a! Aa! Aleo fa ajanoko amin'izay ny fiarako sady efa nijanona koa ry zareo zandary aorianantsika ko. Tena loza fa niditra tato amin'ity ala be ity izany ireny zaza ireny ary tsy hay izay niafarany a! Ary ohatran'ny tsy misy olona koa ange ao anaty fiaran'i Julio izany ra Louise e! Fa nankaiza ary zareo? Ee! Aza miala ato anaty fiara aloha ianao fa hiresaka amin'ireo zandary aloha ka. Andrasonao eo. Eny ary fa miandry anao ato aho e. Ohatran'izao izany ny ato anaty ala ato. Maitso avokoa izay tazanina fa fahavaratra ny andro. Tena inoako fa toerana tian'i Antso aloha izao e. Saingy aiza ry zareo no tsy misy ao anatin'io fiara io intsony? Mandinika mafy an'ilay fiara ireo zandary sady mifanazava amin-dRafidy. Inona ary izany resak'i zareo izany? Iny fa nizara tsiroaroa ireo zandary. Ary ohatry ny handeha hikaro-javatra sady mamahana ny basy eny an-tanany avy. Rafidy kosa dia miverina naka aty ka aleo aloha henoina izay lazainy. Hum, ô ramatoa ty a, tena io mihitsy ilay fiaran'i Julio. Izany ange hoa e! Dia ahoana hozy izy ilay zandary? Ka hanao fizahana ny ato anaty ala hono ry zareo an, fa tsika kosa aloha asainy miandry eto e! Ary inona hono ilay zavatra entin'ilay adjudant chef iny? Drone iny ka, ramatoa ty koa. Hay ve ka nitondra drone ry zareo e! Efa izany ko! Iny tokoa fa misy ohatran'ny fiaramanidina kely miakatra eny an'habakabaka. Ty ramatoa ty koa. Iny no ampitany sary amin'ny ordinatera kely fibaikoana azy e! Ary ho hitan-dry zareo avokoa ny ao anaty ala sy ny manodidina rehetra. Oh, Rafidy a! Misy inona indray e? Fa reny resaka eto tsika fa reny sahady ny roa amin'ireo zandary. Eny hoa, ary, ary inona izany batan'izy roalahy izany ramatoa ty a? Oay! Tena fatim-behivavy iny rangahy ty a! Aza hitako any zanako iny marina. Eh eh eh, mitonia aloha ianao fa aza mora taitaitra tahaka an'io aloha izy a! Ka tsy fatim-behivavy ve ny fahitanao an'iny olona batain-dry zareo iny e? Ka moramora aloha. Ah! Torimaso izany le aza. Tena natory be mihitsy elah. Tsy nikotabaisiko mihitsy. Bisous aloha chérie ah. Ok aloha akia fa misy tiako hanontaniana kely e. Hum, elah koa izany. Fa misy inona indray e? Ka efa tamintsika le nirevy alina hoa saika hanontany hoe fa maninona hoa ny vatana iny ohatran'ny mangatsiaka be foana e? Tsia! Mbola ho fantatr'elah lesy izany ah! Aza maika! Sa mampiova ny fitiavan'elah anah ve izany? Ah! Tsy mampiova ny fitiavako akia fa azafady aloha raha ohatran'ny hoe nahasorena indray le kôziko teo e! Ka horoy amin'izay ary aho raha tian'lah e! Ao ary e! Humm! Oay le ty e! Mangatsiaka be molony! Fa maninona ary ty sipa ty mangatsiaka be foana e? Marary ve sanatria? Tsy marary aho lesy fa salama tsara a! Oadray! Ary toa fantatry ndry foana hoa ze zavatra eritreretiko e! Fantatro amin'ny antsipirihany fa sao be vinany ka! An! Aa! Tsy misy be vinany zany eo fa amin'ny firy aloha zao andro zao e? Amin'ny enina hariva. An! Amin'ny enina hariva hoe? Fa angaha tsy amin'ny enina maraina? Amin'ny enina hariva ho ahy izao. Ary fantaro fa isaky ny atoandro tsika no matory manomboka izao fa tsy amin'ny alina. Fa ahoana ry Fanja a? Dia ho vitako ve ny hiova ho ora fatoriana ka atoandro indray ianao hatory? Izay no mety amiko ka! Tsy maintsy arahan'lah izay. Mbola ho zatra foana elah lesy a, aza matahotra. Sur aho raha fa tena arahako raha izay no revin-dry. Saingy aleo aloha za rangaha hanatitra ny vam-manetiko dia rahampitso aho miretireto amin'ireto a. Maninona tsara hoe? Fa hoe andeha hody hanatitra vam an'le netiko koa fa bedin'i Rabainina ange raha milona be aty e! Efa nalain'ny zandary any keo atoandro ne lesy iny e! Sady efa any an-tranonareo lesy ny fiara nentin'lah a! Fa angaha nisy bôdika tonga teo? Tsy zandary ihany fa ny ray aman-dreny niantso koa e! Elah moa natory be dia tsy nahare izay fahatongavan-dry zareo. Izany ve? Tonga nikaroka anay ve ry zareo? Izany tokoa saingy tsisy hahita ity trano afovoan'ny ala ity e! N'iza n'iza maka aty. Fa ahoana tokoa akia? Za sy Antso koa mantsy tsy mba nahita an'ity vovon-dry ity nge e! Ahitra maitso sy voankazo fotsiny ny kobonay tamin'ny vao tonga teto. Fa ny vamaso avy amin'ny heriko no mahatonga an'izany e! Mba hiarovako an'ity trano ity. Izany hoe tratran'ny maso be tsy mahita izany izay miditra eto afovoan'ny ala ato. Any ka tsy mahita afa-tsy ahitra maitso sy voankazo. Ko tsy niala maina ny zandary sy ny ray aman-dreny niantso nikaroka anay raha izany ko. Izany mihitsy e! Ny fatin'i Mireille sy ny fiara nentin'ny lahy iny izao no hitan-dry zareo dia lasany ihany. Dia tsy nataon'ireny n'inon'inona ve ry zareo? Efa ampy lesy izay hitan-dry zareo taty izay ah! Tsy maintsy alaza manko iny fatin'i Mireille iny ary hampihorohoro izay mbola mikasa hiditra aty. Na izany aza mba avelao akia za hody kely aloha mba tena hijery an-dRabofy sy Rabainina. Tsy tafavoaka eo izany elah na hikiry ohatry ny inona aza. Efa nifanarahantsika fa mi-réveillon tsika hiaraka ho any an-tranonareo k'inona indray. Ka mbola fetin'ny krismasy ange izao ary ambiance be ny any amin'ny tanàna raha hoe hiaraka amiko ndry e! Fady aza ny krismasy krismasin'lah zany a! Aza tenena amiko akory ry Julio. Oay, fa ahoana akia chérie a? Zay fotsiny e! Andraso eo vetivety aloha fa hidina any ambany rihana hiresaka amin'i Antso. Oay leity e! Toa tsy afa-mihetsika eto am-pandriana aho. Henoy kely ary Antso fa aza laozan-dry mandinika ny vatan-dry eo a! Fa ahoana kosa no esorinao hiala amin'ny vatako e? Miezaka miverina aminy aho fa tsy mety mihitsy. Ka efa tsy an-dry intsony io vatan-dry io fa anà. Holazaiko an-dry ny tsiambarateloko ka henoy tsara ary aho. Izaho dia efa maty tamin'ny taona 1800, izany hoe izaho dia fanahy fa tsy olombelona intsony. Ka mila vatana aho hidirako mba hiririavako toy ny olon-drehetra. Ity vatako ity izao tsy anà fa ilay vehivavy atao hoe Fania sendra nitsangantsangana taty iny. Fa iza no tena anaranao? Dia ahoana ny momba ahy? Tena tian-dry ho fantatra? Ie. Dia Vilany no tena anarako. Ary ndry io dia hijanona ho ambiroa mandra-pahafatin'ny vatan-dry tanteraka. Sady tsy afaka hiverina aminy intsony satria voasakan'ny heriko. Amin'izay dia tsy misy azoko atao intsony izany fa very tanteraka aho. Mbola afaka miriaria toy ny ambiroa rehetra ndry izao fa mandehana mitsangantsangana. Afaka mihaona amin'ny havana sy naman-dry amin'ny alalan'ny nofin-dry. Fa rehefa maty kosa io vatan-dry mitsotra ambony canapé io an, satria tsy omeko hanina, dia hidirako ary hiantso no anarako manomboka amin'izay fotoana izay. Tena tsy vanona ianao, tsy matahotra an'Andriamanitra. Aza mba ato an-tranoko no itenenan-dry an'izany an! Za tian-dry io kelindaiko io vatan-dry io ho faty haingana dia hidirako zao dia izao. Ah, ok rehefa mifona e. Ok. Fotsy no teneniko. Tsy ilaiko mitsikilo anay Julio ambony rihana intsony ndry manomboka izao. Sady i Julio koa anie e. Za tsy hahita ny tsy hahare an-dry intsony e. Ndry izay ambiroa kely io ve akia no hankaiza? Eh, matory be mihitsy ity Rafity fa reraka angamba. Ka aiza moa izy no tsy ho reraka e? Sady vonjena ny asa any amin'ny hopitaly, atrehina koa ny olana mianjady amin'ny zanaka. Na za koa aza mba hiantso torimaso fa sady rera-batana no rera-tsaina. Mba aiza re ianao ry Antso no tsy hitanay mihitsy e? Raha mba fantatrao mantsy ity fahorian-dreninao. Neny, Neny. Ny zanako marina. Izany hafaliako mahita anao sombiny aiko. Za koa faly be sady misaotra anao tonga aty mitady anay ry Neny a. Fa ahoana ihany tsika retsy a. Miverina nikaroka an-dry aty Andolobe mihitsy aho. Tsy milamina ny saiko. Kinanjo vao nijery ny lohasaha ety aho dia. Ndry milalao lolom-boninkazo no tazako avy hatrany. Izany ve? Eny anaka. Ndao amin'izay tsika hody fa sasa-miandry koa izay ny dadanao any an-trano. Kanefa indrisy fa tsy afaka mody intsony ary Neny a! Fa ahoana no tsy afaka mody any an-trano intsony ndry e? Mbola gejain'i Fania ao an-trano ny vatako ange e! Fania iza? Ary tranony aiza? Ao fafako aloha ny ranomasonao dia aza mitomany intsony a! Dia hazavao amiko marina ny tianao ambara fa tsy azoko. Misy trano lehibe efa antitra izay ao afovoan'itsy ala itsy ry Neny a! Misy trano? Kanefa izahay ange nikaroka anareo tao an'ala tao fa tsy nahita trano izany e! Tsy hitanareo tokoa satria voamaso be tsy mahita izay miditra ao afovoan'ala ao. Hay ve e! Fanahim-behivavy mpanao magie efa maty tamin'ny taona 1800 ange no mipetraka ao e! Fanahim-behivavy mpanao magie tamin'ny taona 1800 hoe? Eny ry Neny a! Vadina ankizivavy atao hoe Fania no itoerany ary tsy miala akanjo mainty izy. Sendra tafiditra tao an-tranony izaho sy i Julio dia nosarahany tamin'ny vatako aho. Ary izao ambiroa miresaka aminao izao anaty nofy sisa. Ahoana tsara hoe ry Antso? Hazavao tsara aloha ny nanjo anao fa tsy azoko e. Henon'i Neny ary aho e. Tena lalina indray izany nofinao alina izany ramatoa ty a! Raha azoko tsara dia ao afovoan'ny alan'Andolobe izany ry Antso fa tsy hitantsika a! Nefa sao dia nofy fotsiny ihany izany ka tsy azo inoana indray ka! Sarotra aloha ny mino an'ilay nofy Rafidy a! Izany ko! Ianao koa dokotera rahateo ka izay voaporofo ara-tsiansa ihany no mety hinoanao. Fa za kosa tena mino fa misy ilay trano ao afovoan'ny ala ary voatana ao ny zanatsika. Dia. Inona anefa no azontsika atao amin'izany ka? Hiverina any Andolobe aho rangahy hanavotra ny ain-janako a! Oh ry Louise a! Olombelona nofo sy rà ange ianao fa tsy tahaka an'izany fanahim-behivavy mpanao magie izany e! Ary inoako fa fanahy ratsy izany mitanan-kery ny vatan'i Antso izany hein! Dia ny fanahiko koa no hiatrika azy sady haka an-janako e! Amin'ny alalan'ny inona ary amin'ny fomba ahoana e? Miteniteny foana ianao a! Fanahy ratsy sady tena mahery anie izany e! Ary izany mihitsy angamba ilay nanakana sy nampitahotra antsika afakomaly alina hein! Tena izy tokoa iny nampitahotra antsika iny e! Saingy tsarovy fa tsy nahavita n'inon'inona tamintsika tao anaty fiara izy na nikasa hamono aza. Izany ary ko! Inona tokoa re no antony tsy nahavitany n'inon'inona tamintsika e? Satria nihantona tao anaty fiara nentinao ity lakora volafotsy ity. Oadray! Ary, ary tsy hitako ange ny nakanao azy iny tao anaty fiarako androany e! Vao anikeo maraina talohan'ny nandehananao hiasa re izy ity no nalaiko a! Hay! Ampiasaiko aloha izy dia averiko aminao ihany fa efa nomeko anao tamin'ny tsingerin-taonanao. Eny e! Mety tsy haninona anao ilay fanahim-behivavy raha ampiasainao iny lakroa iny, saingy ahoana no hanavotanao an'i Antsa izay hamorono sy saraka amin'ny vatany ary ka an? Izany indrindra no tena ilaiko ny fanampianao Rafidy a! Hoe. Tsy afaka hihaona amin'ny hamboroan'i Antso mantsy ny vatako no sady tsy afaka hiady amin'ny Fanià ihany koa. Oh, dia, dia ahoana e, an? Dia ny hamboroako miaraka amin'ity lakroa ity no hanavotako an-janako. Oh, Raloizy a! Amin'ny fomba ahoana no ampiasanao ny hamboroanao e? Dokotera ianao ary hainao ny mampatory alalina mba hialan'ny hamboroako amin'ny vatako re Rafidy a! Izany hoe atao mise en coma artificiel ve e? Aa! Tsy vitako amin'ny vadiko izany fa ialako tsiny kosa ramatoa ty ka, marina moa. Ny zanako anefa tsy maintsy avotako ka azo omena tsiny aho raha hitady vahaolana hafa e. Fa, fa inona no ataonao e, an? Ka hitady dokotera afaka mpatory halal aho na ho karamaiko vola be aza. Tsy maintsy misy dokotera hanaiky ny faniriako hanao coma artificiel re a. Hum, mba ataovy sanatria izany ry Louise a, marina moa. Hanampy ahy fotsiny ve ianao sa tsy hanampy fa ny ain-janatsika anie no avotako e. Eny e, eny ary fa manaiky aho noho ny amin'ny zanakitsika e. Efa io manoloana akaiky io ny alan'Andolobe ka aleo ajanoko eto izany ny fiarantsika e, izay an? Aleo mihitsy mijanona eto ivelan'ny ala ny fiaranao ka. Hono aho Ralouise, Amin'ny 10 ora maraina tsika izao a! Ka ho vonona amin'izay ve ianao io a? Vonona aho Rafidy a! Vonona hanavotra ny ain-janako aho. Ah, andraso ary e! Andraso atsotrako ary ny sezan'ny fiara hipetrahanao mba hatorianao tsara e! Ahoana? Mety izao? Mety izao e! Izay! Dia omeo ahy ilay lakroa volafotsy hiambozonako Rafidy a! Ho fihiniko mafy mba tsy hisaraka amiko. Ity ary e! Iny! Ho toy ny manonofy ianao ka tsy hisaraka aminao izy raha tsy afantokao aminy ny sainao. Hanindrona ranom-panafody anao amin'izay ve aho sa sa ahoana ry ozy ianao fa mandeha ny fotoana e? Aza misalasala fa ataovy e! Mino aho fa tsy dia hanan-kery loatra amiko ny herin'ny fanahy noho ity lakroa ety an-tratrako ity. Sady ny andro koa moa atoandro rahateo. Eny ary e! Manindrona anao aho izao ary ora ihany ny faharetan'ny mise en coma artificiel ataoko anao an! Hanomboka tsy hahatsiaro tena ianao ary ho tafiditra anaty torimaso faran'izay lalina. Misaotra Rafidy a! Mi, misaotra anao. Dia tafasaraka ny vatako tokoa lahy. Izany hoe ambiroa aho izao fa tsy olombelona. Ary aleo amin'izay hiditra ato afovoan'ny ala ato hanavotra ny ain-janako. Mijaly ery izay aho. Ha! Io tokoa eny ilay trano tranainy be fa tazako. Hay misy an'izao ato. Matoa za mahita an'ity trano ity dia tsy mandaitra amin'ny ambiroako ny maso be tsy mahita anao ry fanaham-behivavy mpanao magie ah. Tsy mila vohaiko akory ny varavarana fa tonga dia tafiditra. Neny! Neny! Toa tonga aty ianao? I Antso! Tonga hanavotra anao ary Antso ah! Fa ahoana no nataonao no tafiditra ato ianao? Ka tsy vatako fa ny ambiroako izao hitanao izao. Samy ambiroa izany isika? Dia inona ny atao? Io mitsotra amin'ny seza lava io vatako nefa voagejan'ny herin'ny faniary Neny a! Tsy afaka miverina aminy mihitsy aho. Andraso vetivety fa ho fafazako vovoka kely avy aty amin'ity lakroa iambozonako ity ny vatanao. Hay ve mitahiry vovo-javatra ohatr'izao iny lakroa volafotsy iny e? Ohatran'ny stylo ny halavany ary azo itehirizan-javatra tsara ao anatiny. Midira amin'izay ao anaty vatanao fa efa voafafiko vovoka masina izy izao. Fa ahoana izao an? Oay! Fa ny ahy io mijoro tampoka afovoan-trano io ry Neny a! Tsy mivoaka velona eto ianao androany ramatoa ty a! Mandidy anao amin'ny anaran'i Kristy teraka tao Betlehema aho. Tsy hanatona akory ianao! Andray! Ilay lakroa volafotsy mamono maso marina! Tsy, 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 tsy afa, tsy afa-mihetsika. Midira haingana ao anaty vatan-dry ry Antso a! Tsy, tsy miasa mihitsy ny heriko e! Tsy miasa ny heriko. Tafaverina ny vatako ary Neny a! Saingy tsy mahita ny ambiroanao sady, sady tsy mandre ny feonao. Hay moa efa vatana aman-dra za zao. Fa ho aiza dry e? Hivoaka aiza? Hamoha ity varavarana ity aho amin'izao ianao tsy mahetsika izao e! Tena mihisatra be koa ity karetsaka ity marina. Julio a! Julio a! Vonjeo lesy a! Misy fahavalo tafiditra ato Julio a! Fa misy inona chérie a? Ohatra ary toa tsy mahetsika ndry fa mijajirika fotsiny. Sakano lesy Antso a! Io fa mitady hamoha varavarana. Vao mainka loza raha raha misy tara-masoandro tafiditra ato an-trano. Tsy miasa intsony ny heriko e! Mba hitany ry Antso fa tsy misy mivoaka izany ao a! Hay! Fa maninona natosikao mafy ary Julio a! Oay! Loza fa voakipilin'i Julio ny zanako dia tsy tafavoaka ny trano. Ny tanako anefa tsy maintsy manondro lakroa an'ity devoly vavy ity fa raha tsy izany miverina ny heriny. Tsy misy mivoaka izany eo fa mbay tana mbay! Hay! Mba ho faty any lesy io fa ela be a! Oay! Tena ny feon'ny antso marina ilay reko teo fa aleo tonga dia dakako mafy any ity varavarana ity ka! Iza o! Ka! Fa, fa inona no ato e? An? Rafidy marina! Tena tsy nampoiziko! Dada! Tonga koa Dada! Ity haingana lesy io varavarana io Julio a! Dia ento mankany ambony haingana a! Azafady ry Julio a! Ny zanako tsy maintsy alaiko fa ny vehivavy lavo njena. Ndao andeha ry Antso a! Andao izany zanako izany, avia fa kely aina ianao dia avia ho babeko haingana e! Haingana ianao! Ity varavarana io Julio a! Aleo re mandeha any a! Tsy hody hanaraka anay ve ianao Julio a? Ndao hanaraka anareo mipaham fa manelingelina ny fahasambarako fotsiny a! Efa nakatoko akia ny varavarana fa aleo hiakatra any ambony amin'izay ry chérie a! Hay! Hay! Ampy anao tsara iny vovoka nafafiko anao iny e! Ary veloma mandrakizay any amin'ny fonenanao any ry ilay devoly a! Fa inona no mahazo an-dry Fany a? Eto mankany ambony ilay zava-malemy ny vatako a! Haingàna ialahy e! Tena misy lanjany ihany re rehefa bataina. Ao dia matoria eto ambony fandriana eto aloha e! Misaotra lesy a! Misaotra an'lah. Fa maninona no nanjary kely aina be tahaka izao ndry ry Fania a? Ilay masoandro tafiditra teo am-baravarana letsy no tsy zakako a! Sady nitondra zava-mahery mampalemilemy an'ahy izay ny renin'i Antso. Hay ve ka tonga teo koa ny bôfin-dRay Antso e! Ary tsy koboko mihitsy ange izany e! Ny ambiroany no tonga teo dia tsy hitan'lah ny fisiany ko. Tena izay indray no tsy arako. Ohatra, oay le ty e! Fa ahoana koa ty tarihan'i Ry Simba tsikelikely ty ry chérie a? Nisy vovon-javatra nafafin'ireny antso tamiko teo dia tena tsy zakako e! Ay! Raha koboko meloa kosa aloha izany dia tsy nataoko vita mora mihitsy e! Fa tena ahoana akia ty endrikendriky ndry ohatran'ny me mitsonika ity a? Ay! Marary aho lesy a! Oay le ty e! Me mivadika ho rera ange izany tavan-dry izany ry Fania e! Miala amiko tsikelikely lesy ny vatako a! Fa ahoana koa izany a? Nidila tsara ve aloha ny varavarana tao ambany rihana e? Ah, nakatoko fotsiny fa tsy nidiko aloha e. Za koa moa mainka hibata ny riaka tiako. Ka hidiana anie no lazaiko tamin'lah e! Fa tsy hoe akatona fotsiny. Ndana hidio haingana aloha fa hirehitra ity trano ity raha misy tara-masoandro tafiditra elaela eo a! Andraso aloha hidiako rano e! Oay letia e! Hay efa nirehitra ny efitra ato ambany ato. Tena grave marina fa aleo hilazana haingana aloha Fania. Or Fania! Fania! Oh, ohatray! Fa, fa, fa avy antitra avy aiza koa ianao ambony fandriana eo e? An! Eh, zay ihany lesy ty ry Julio a! I Fania, Fania malalan'lahy e! Malalako taiza koa ianao Rabôfy fa aza mitapitapy eo e! Kanefa anie dia zay ihany ry Fania nitiavin'lahy e! Ary neken'lahy ho vadin'lahy koa aza e! Aa, fa iza marina ianao e? A! Iza ianao a? A! Avadibadio ny anarako hoe Fania dia ho fantatr'ialahy! Raha avadibadika ny anaranao hoe Fania dia ahoana moa? Fania. Izany hoe fanahy. Tena fanahy marina ve ianao fa tsy olona e? Voalazan'lahy e! Devilahy ny tena anarako fa tsy Fania velively. Devilahy hoe? Eny hoa! Ary satria mirehitra noho ny tandrevaka elah ny rako a, sady efa nalaiko ho vadiko elah, dia hoentiko manaraka! Fa na an'lah ihany nefa no afaka miaraka amiko voatery ho taperiko ny an'lah. De, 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 de ho vonoinao ve aho? Ho vonoinao amin'ny fomba ahoana? Hongotako hiala amin'ny vatan'lah fotsiny ny lohan'lah dia vita e! Oay! To, to, to niova ho mainty be ny tarehanao sady menamena be ny masonao. Ny tananao koa lava be mampatahotra. Aza manatona ahy ianao e! Aza manatona ahy! Ah! Maty aho e! Maty aho! Ah! Oay e! Jeren'i Dada ange fa misy afo setroka mainty be manakatra ny lanitra ery afovoan'ny ala e! Eny tokoa anaka! Ka mirehitra angamba ilay trano afovoan'ny alako. Hum! Soa ihany tsika f'efa tsy tao intsony sady efa ato anaty fiarako. Hum! Mampalahelo ry Dada fa maty eo izay Julio e! Na nentin'ny devila nanaraka azy. Ah! Devila aiza koa izany ry Antso a? Ilay fanahim-behivavy ratsy mipetraka tao amin'ilay trano afovoan'ny ala e! Nolazainy tamiko daholo mantsy ny tsiambaratelony. Ka devoly mihitsy ange izany no nonina tao e! Devila izany mantsy dia mety avy amin'ny teny hoe devil amin'ny teny anglisy izany, na diable amin'ny teny frantsay, izany hoe demony re anako! Ka izany mihitsy ry Dada a! Oay! Inona e? Io fa miratra moramora ny mason'i Neny, jerevo nge e! Eny tokoa anaka! Niverina ny ambohoany ary mahatsiaro tena izy ry Antso a! Neny! Anjay! Faly be aho mahita an'i Neny! Neny malalako! Tiako indrindra! Za koa tena faly mahita anao sombinaiko! Avotra ny zanako! Ee, miarahaba sy midera ny hafanam-ponao ramatoa ty a! Faly koa ny saiko mahita anareo vady aman-janako tafahoana indray. Fa hono hoa e! Vovo-javatra inona izany tao anatin'io lakroa volafotsy io izany? Vovo-tanin'i Betlehema Rafidy a! Vovo-tanin'i Betlehema? Eny hoa! Fanomezana tamin'ilay mopera namako nanao fivainianina masina tany Betlehema ange ity lakroa volafotsy ity e! Hay ve e! Lazainy tamiko fa vovo-tany masina no ao anatiny satria nalainy tao amin'ny tranon'omby nahaterahan'i Kristy mihitsy. Nisy asa fanavaozana ilay toerana manko tamin'izany dia nanararaotra hono izy naka sombin-tany tao amin'ilay izy izany. Hay ve! Soa fa nanaraka ny ambohoanao ary toy ny nisy ilay lakroa volafotsy sy ny tao anatiny. Tahaka ny nofy izany kanefa tena nisy e! Fa finoan'Andriamanitra ny zava-dehibe rangaha a! Saingy tsy nampoiziko ilay fahatongavanao tampoka namonjy anay. Louise a! Nitebiteby loatra ny saiko sao maninona maninona nareo dia naleoko nanampy anareo ko! Sady efa lefy koa ny maso be tsy mahita an'i Devilla dia hitan'i Dada ilay trano e! Ie! Misaotra betsaka ry Dada nanavotra anay a! Angaha Devilla fa tsy Fany ihany tena anaran'izy iny e! Eny ry Neny a! Fa ndao amin'izay aloha tsika hody dia hanao fety any an-trano ka! Eny re anako, hody tsika an! Hanao fetin'ny faran'ny taona sy taom-baovao mahafinaritra tsika telo mianaka. Kolo FM nanolotra ho anao teo Andolobe. Tantara nosoratan'i Axel, nolalaovin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'i Mirana Madagasikara, Antsa Ravaka ary Niravo. Nandray feo. Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.